Ny jery todika ny mpanakanto fa raha atao jery todika kosa ny makasika ny eo anivon'ny sehatry ny fadi-tseranana dia raika amby telopolo ho sivinjato faingo ray miliara ariary ny vola nampidirin'ny fadi-tseranana hatramin'ny fiandohan'ny taona roa ambin'ny folo amby roa arivo hatramin'ny faran'ny volana novambra lasa teo izay no antontanisa voaray somary nena kosa nefa ny aba voaray ary niditra ihany koa teo anivon'ny fitantanana ny solika raha ny fantatra Mahery ny sivifolo miliara ny vola nampidirin'ny fadi-tseranana tamin'ity taona ity araka ny antontanisa vonjimaiky avy eo anivon'ny fadi-tseranana noho ny fampiatoana izay nisy teo amin'ny taxe sur les produits pétroliers raha ny fanazavana izay noentiny tale jeneraly ny fadi-tseranana sivy amby telopolo sivinjato lavitra isa ariary 939,1 miliara ny vola nampidirinay hatramin'izao raha toka sivy sy arivo faingo fito raha fitrisa ariary na 1,9,7 ariary ny prévision izy io zany a raha ohatra ka dinihantsika amin'ny resaka hoe firy ny abaniditra tamin'ny produit non pétrolier zany hoe akoatrany pétrol taxe pétrolière zany dia na vita izahay a tamin'ny oktobra no anarako aloha zao a na vita izahay tamin'ny faran'ny oktobra raika amby dimapolo sy eninjato lavitra isa ariary raha toa ka ny vinavina tamin'izay a dia raika ambe folo sy eninjato lavitra isa ariary 651,3 miliara contre 611,3 miliara raha tondraika ny taxe sur les produits pétroliers dia 215,7 miliara dimy ambe folo soronjato lavitra isa ariary raha toa ka ny vinavina valo sy telonjato lavitra isa ariary ny zavatra tianao tsipihana koa angamba dia ny hoe noho n'ilay fitazomana n'la vidin'ny solika eny amin'ny station zany dia eo amin'ny efatra amby telopolo ambizato efatra amby telopolo ambizato lavitra isa ariary ny taxe sur les produits pétroliers zany a miantona hatramin'izao ireo kompania tsolika dia nilaza fa 100 miliara ariary ireo fatiantoka nozakain'izy ireo nandritry ny enim-bolana voalohany noho ny famerany fanjakana ny vidin'ny solika ny fahavalo ambe folo ny volana aogostra dia nanomboka nampiakatra ny vidin'ny solika tao aminy ny total izay narahan'ny shell efa tany amin'ny tapatapaky ny volana septambra vao nampiakatra ny azy ny galana sy jovena izay mbola nampiakatra ihany koa ny faraparan'ny volana novambra lasa teo ankehitriny dia 13,7 arivo ariary eo ny vidin'ny gazoal ny lasantsy kosa dia 10,7 arivo eo anivon'ny tobi-pitsinjara jovenasy galana 14,7 arivo eo amin'ny total ary 7,7 arivo eny anivon'ny shell raha ny fantatra dia ananany tahirim-bola ho an'ny fikojakojana ny lalana fer na ny fond d'entretien routier 100 miliara ariary ihany koa ireo kompania tsolika amin'ny taona 13,5 arivo dia mikasany ametra indray ny vidin'ny solika ny fanjakana mandritry ny enim-bolana